Efa mandeha ny andra na amin'ilay orinasa mpamokatra siramamy any Ambalakida Mahajanga faharoa. Miomana amin'ny fandaharam-potoana rehetra amin'ny fifanitsanana amin'ny kanina 23/8 ny federasiona amerenana indray ny laza ny bare. Any ivelany kosa, nisitaka tao amin'ny vondrona G5 Sahel i Mali rehefa tsy nomena azy ny fitantanana ity vondrona ity. Anisan'ireo lohatenim-baovao isantarantsika ity herinandro ity. Dia efa nitabaraka aminao indray tompo klasy tompoko avy amin'izao herinandro vaovao izao io. Anisan'ny vaovaonana marika ity fiandohan'ny herinandro ity ny famoahany teo anivon'ny CNI ny lisitra ofisialy tamin'ny fanavaozana ny lisim-pifidianana izay efa nao isan-taona moa izany nanomboka tamin'ny voalohany volana desambra 2023 ary ny farany omaly 5/15 ny volana mey 2023. Fandrasantsika kely izay taremarika izay satria io mpanomanana izay ny mpanao gazetinay eo ambadimbadika ao fa andeha resaka vaovao ara-toekarena aloha isika ny Mahajanga hodikanana tsy ho ela ilay orinasa mpamokatra siramamy ao Ambalakida ao Mahajanga faharoa ao ary efa mandeha ny andra nataon'ireo mpitantana amin'izao fotoana izao ka dia nijery ny fiodiny izany tany an-toerana ny ministry indostria sy ny varotra ary ny fanjifana Edgar Razafindrava raha ny vaovao nampitany Sianiena Romeldine. Efa miroso amin'ny andrana famokarana amin'izao ity orinasa madinika mpamokatra siramamy napetraka eto amin'ny fokontanin'ny Antanamifafy kommunina ambanivohitra Ambalakida distrikan'ny Mahajanga faharoa ity raha efa antaonany maro no nananganana azy. Tonga nitsidika izany taty an-toerana ny ministry ny fampiroboroboana ny indostria sy ny varotra ary ny fanjifana Edgar Razafindravay miaraka amin'ireo tompona andraikitra tia Mahajanga mialohany anokana ny filoham-pirenena azy. Hita zany amin'izao fotoana izao fa dia mandeha tsara mihitsiny vita ny essai izy ity moa dia fantatrareo fa ny rahana tamin'ny famatsiam-bola Union Européenne ny rahana ny asa tamin'ny ONUDI ka mbola ho avy a ny fotoana anaovantsika ny inauguration zao usine zao miaraka amin'ny filoham-pirenena sy ireo rehetra erivelona no mikarakara an'izao usine zao dia tafiditra tsara ozy a matsoanareo tao anatin'ilay odof izy ity a le one district one factory tsika moa nametraka ny hoe isan-tanàna dia isy ny tanikesa indostrialy na le hoe izay pays dia izay a dia ao anatin'ny fiodirana ny filoham-pirenena daholo. Ireo tantsaha ty amin'ny distrika ho iatrany ministra no ampirisiana sy iarahana miasa amin'ny famokarana fary amatsiana ny orinasa mba ampaleo tena ara-tsakafo antsika malagasy atomboka amin'ny famokarana siramamy. Manomboka eto iarahana amin'ireo kooperativa na nitantsaha mpamboly fary eto amin'ny distrika moa fa indrindraindrindra atao anatin'ity kommunina lehibe any Ambalakida ity dia iary asa amin'ireo mpamboly faritsika ahafahana manotona an'izany faharizano lasa siramamy dia izay koa satria ny fandonana ny siramamy a mba hahafahantsika tsy manafatra ny siramamy avy any ivelany fa mba hanana mahavita tenytsika zay moa ilay fahavitatena ara-tsakafo na le autosuffisance alimentaire mba mahavita tenytsika amin'ny siramamy eto amin'ny tany lazantsika ka dia iveriko fa zava-dehibe. Efa anatin'ny fampiarana ny tanikaetsa indostrialy vina petraka ny ministera izao famelomamaso indray ireo orinasa madinika toy izao izay ezahana paritaka eny anivon'ny fokontany mihitsy satria ankoatra ny fampandrosoana entiny dia azo inoana fa anome asa ho an'ny tsianasa indrindra ireo tanora ty fotiny ny fiodina ny orinasa toy izao. Ny lisitra ofisialy ho any teo anivon'ny CNI mahakasika ny fanavaozana lisim-pifidianana fanao isan-taona efa vonona amin'izao fotoana izao izay taremarika izay mbafantarin'ny Ange Fira be manakaja antsika. Efatra amin'ny 37,500 sy 7,700 tapitrisa no isan'ny mpifidy voasokatra nagana tamin'ity fanavaozana isan-taona ny lisim-pifidianana 2,500 ho 2,500 ity. 7,800 ireo mpifidina mpidirina ireo nesorina 4,300 sy enina alina sy roa hetsy manome ny tahampisoratana anarana 2,500. Ny faritra Androy no nahitana tahampisoratana anarana ambony indrindra izay 5,700 aotra 8,700 kosa ny taha ambany indrindra izay tany amin'ny faritra Vatovavy.
Ratao jery todika ny fanavaozana isan-taony ny lisim-pifidianana 20 sy 2 arivo, 21 sy 2 arivo dia 50 sy 70 sy 2 arivo sy 1 alina sy 5 hetsy sy 10 tapitrisa no isan'ny mpifidy voasokatra anarana izay nanome ny taha 1,500. Izay ny momba ny tarimariky iny izany fa iresaka ady amin'ny fampiasana zaza tsy ampitoana indray isika amin'ity vaovao manaraka ity tomboka amin'ny fomba ofisialy any farady fahairam-pitso manko ilay tetikasa izay anampian'ireo zaza tsy ampitoana ny fampiasana amin'ny fitrandrahana vato izany izy ity izay fiaramiasa ny ONG pacte sy ny ministera ny asa ary ny fampanana anasa ho ampivitany Aurelia Rafiringa amintsika sy Rodriguez Afimaly. Hanampy ireo ankizy tsy ampitoana miasa amin'ny fitrandrahana vato any atsimo ny ONG Pacte izay vatsihan'ny departementa amerikana momba ny asa vola. Fiara-miasa amin'ny ministera ny asa sy ny asam-panjakana tanjona ny amongotra tanteraka ny fampiasana ankizy tsy ampitoana eto Madagasikara. Atomboka ny faradofay ny fampafantarana amin'ny fomba ofisialy ity tetikasa ity. Hidina makany ny delegasiona zany ny ministera sy ry zareo ireo anao lancement ofisialy fanomboana ny fanatanterahana izany tetikasa izany. Amin'ny akapobeny zany ilay tetikasa dia anatsoana an'ireo zaza tsy ampitoana izay miasa any anivon'ireny fitrandrahana any arena kibon'ny tany ireny satria tsy tokony ho ataon'ilay zaza zay asa zay a dia ilay tetikasa zany no hijery hoe ahoana ny fomba analana n'izany zaza izany a na amin'ny alalan'ny fanampiana ny ray aman-dreny zany na amin'ny alalan'ny sekoly na ho hita eo moa zany ny tena tsipiriany amin'ilay tetikasa mbola hojerevany eo iarahnay mijery a satria rapitso ny fanomboana ofisialy any afaradofay. Hifanindran-dalana indrindra amin'ny fankalazana ny andro maneran-tany ho an'ny fampiasana ankizy ampitono izao tetikasa karakarai ny ONG Pacte izao. Izany nany taolany aro izay ihany isika natin'ireo tetikasa ny filoham-pirenena ampandrosoana ny faritra nosy ny fananganana tanàna vaovao ihany koa ireo trano fonenana manodidina ny 4 alina ny jerin'ny teknika sy ny paikady rehetra fa namanatanteraka izany ny sekretera-panjakana misahana ny tanàna vaovao sy ny toeram-ponenana ao ampitain'ny Emilien Geneviève ny vaovao momba izay. Isan'ireo tanàn-dehibe anatanterahana ny velorano faraika amin'ny 10 ny filoham-pirenena ny faritra nosy na amin'ny fanorenana tanàna vaovao na amin'ny fanatanterahana ny politika panjakana amin'ny akapobeny dia ny fanamboarana trano fonenana miisa 4 alina izany. Nisy ny fionan'ny sekretera-panjakana misahana ny tanàna vaovao sy ny trano fonenana tamin'ireo tomponandraikitra isatsikajiny teto Taolagnaro ho fiara-midinika ny paikady fanorenana tanàna vaovao sy fanamboarana trano fonenana ka notoizana tamin'ny alalan'ny fidina nay fotony izany rehetra izany. Dinantsika aloha voalohandrindra ny ahoana ny afahana mifanampy miaraka amin'ny sekretera-panjakana ny fampivoarana ny faritra misy an'ny balona zay efa misy tetikasa zao fotoana zao. Tonga ny anjara midiky lehibe amin'izany ny sekretera-panjakana ametraka an'ilay faritra zay anaovana ny anjara ny fahafahana amin'ny resaka logement fa tena azo tanterahana tanteraka na ny fitarany tanàna vaovao any amin'ny zaona karera izay fananomboan'ny faritra nanao ny fananjariana voalohany amin'ilay lalana bave ary mametrahana ny roapolom-panjakana anankitelo izay efa mipetraka amin'ny fotoana teraka amin'ny firosoana sy fiatrehana ny fampandrosoana ary ny fanitarana ny tanàna ny faritra nosy. Izay a dia manolotra ny fisaorana ny fitondram-panjakana fobe ny avy amin'ny governemanta midika aminay izao a fa vonona ny fitondram-panjakana hanosika izay fanitarana ny tanànany Taolagnaro izay. Tsy misy distrika ho adino araka ny ambetindresaky ny filoham-pirenena hatrany ka hiatraika mivantana amin'ny vahoaka ny fisian'ity tetikasa ny fiarahamientana ho an'ny fiatrehana ny fampandrosoana ny ny sary androanyary. Ity sary asehontsika ity dia hitantsika fa sarina ombilahy nihitra tao amin'ny Jumboscore toeram-pivarotana lehibe teny Tanjombato iteny a tamin'ny faran'ny herinandro teo raha ny fantatra dia efa hatreny amin'ny bypass ity omby ity noho ny fanenjehanaka dia izao nihitra tamin'ity toeram-piantsenana ity izao somary nampisahotaka andrehetra moa nahita izany tranga izany tranga dia tsy dia fahita firy loatra moa ny tahaka izao.
izay ny sarandroany fa iresaka ny ako ny krizy any Ukraina isika manana tombondra tamin'ireo firenena hafa i Madagasikara amin'ny akony izay krizy any Ukraina izay noho isika firenena mpamokatra noho izany dia fotoana indrindra izao fandrinana mbokatra hoy ny mpahitoekarena iray izay sendra ny Murarinena sy Rodriguez Afmaly. Valo amby telopolo tapitrisa ireo olona hiaran'ny krizy ara-tsakafo na mafisy ny ady eo amin'ny Rosia sy Ukraine, singanina amin'izany ohatra i Soudan, Etiopia sy ny Corne de l'Afrique, izany hoe iny Afrika Atsinanana iny raha nitatitry ny FMI tamin'ny volana lasa, atao anatin'ny 20 hatramin'ny 18 volana, ahiana ho tratry ny anohanan'ny Afrika raha tsy misy paikady ara-tsakafo faritana. Ho an'ny Madagasikara manokana, ny fandrisiana ny famokarana ahatongavana amin'ny fahavitatena ara-tsakafo no paikady mahomby hoy ny mpahitoekarena. Ny ady sahala amin'io koa dia tsy voatery hoe mety hanapotika ihany fa mety ho lalana misokatra koa io. Iny le ataon'ny vazaha hoe opportunité ahafahanao mamokatra sy mandefa azy eo an-tsena. Manana tany be tsika. Tsika koa manana olona rehefa mitodika amin'izay ny politika mpanjakana dia midikan'izay zany a mamaly an'izay tsika. Misimihitsy zao ny hoe lettre ny Front Republika mikasika ny fambolena sy ny fiompiana rehetra iny dia raha ohatra ataontsika hoe misy ny fahasarotana amin'ny famatsiana ble ohatra sy ny lafarina rehetra zany hoe zavatra rehetra mifandraika amin'izay dia tokony tondra valiny tsika amin'ny tsena iraisam-pirenena fa ato anatiny koa tsika dia zahana koa ny hoe ahavitatenatsika amin'ny sakafo ilayntsika. Ankoatra ny famokarana, ny fanodinana ireo akora fototra ihany koa no vaaolana ampiodinana aingana ny toekarena. Tsy simba ny vokatra, mitombo ny asa. Efa manomboka raha teo ilay tetika asan'ny fitondram-panjakana tany ketsa indostrialy isamparitra. Rehefa manosika amin'ny fanjakana ohatra hoe izahay dia anao fampindramam-bola tsy misy zanany ampindramina manokana ho an'ny olona te hamokatra zay le ataonao zany crédit production. Rehefa mamokatra iny olona iny ohatra amin'ilay tany ketsa indostrialy sahantsika teo, miodina daholo zany ny entana lasa any amin-tsena, ny manana simba sy ny namany lasa simba tsony fa mivadika eny. Dia rehefa tonga eo amin-tsena dia mivadika arena zany maka ny azo koa ny fanjakana. Ohatra zao hoe ny lehibe indrindra zany amin'ny tatokita ataontsika dia ny taxe sur la valeur ajoutée, ireny zavatra ireny a iny a fidiram-bolan'ny fanjakana iny. Dia iny fidiram-bolan'ny fanjakana iny a no ahafahany manao ny asany rehetra. Nambaran'ity mpahitoekarena ity fa fotoana idirana amin'ny fandraharahana izao, tokony ho lalana misokatra io krizy ao Ukraina io ho an'ny firenena mpamokatra toa an'i Madagasikara. Pejin'ny fampianarana androany dia nitondra fanazavana ny amin'ny antony nahatara ny fandoavana ireo karama ny mpiasa anivon'ny oniversite an'Antananarivo ny tompony andraikitra anivon'ny ministeran'ny fampianarana ambony Araovetrany ary fanazavana izay. Tamin'ny 4 avril 2022 nandefa taratasy ny ministera nankany tamin'ireo université IST Skoroafa karama 3 volana no ampiakarina makaty amin'ny ministera, izany hoe mois d'avril, mois de mai, mois de juin. Amin'izay zany afaka mangataka DAE sur 3 mois fa ny engagement zany atao mensuel arakaraka ny fandehany ny volana. Kanefa kosa fanohony Antananarivo tsy nagnandefa autre que ny mois d'avril dia tsy afaka nagnanao any engagement Antananarivo jusqu' atsika miteny zao a androany le 16 mai 2022 ny état de paiement ny PAT mois de mai ny any Antananarivo dia mbola tsy tonga eo ampelatanany ministera. Ary tsara mariko fa le zavatra tonga ato dia traité atako le même jour na hoe 2 andro farafahela.
pejany sosialy zahatra ny atondro teo no nioana hatetsy ambodany ministry ny fahasalamam-bahoaka ny professeur Zely Randriamanantany sy ny solitena maritra vaovao ny OMS na ny vondrona iraisam-pirenena misahana ny fahasalamana Mosango Laurent isan'ny songadina tamin'ny fionandro tonta ny firesana ny ezaka iarahana amin'ny fampitombona ny tany olona vita vaksiny eto Madagasikara eo ihany koa ny tetikasa amin'ny ady amin'ny tsy fanjaritsakafo any atsimo ny ady amin'nyrety mifindra toy ny pesta ny VIH ny tuberculose na ny raboka moa izany notsipiny ity solitena maritry ny OMS ty ihany koa ny fanatsarana ny kalitaony atotanisa sy ny atotakevitra iangiana amin'ny tontolon'ny fahasalamana eto Madagasikara fiara-miasa izay mifantoka indrindra amin'ny fanataterana ny laharam-pamehan'ny governemanta malagasy izany malina ny filana maro lafy eo amin'izay sehatry ny fahasalamana izay naharitra ora iray teo moa izay fionana teo amin'ny solitena ny OMS sy ny misy ny fahasalamam-bahoaka malagasy izay androany fiara-miasan'ny Madagasikara sy Turkia kosa ao anatin'izay fiara-miasa izay dia misy ny fifanakalozana ratraika eo fa misehatry ny fizahantany sy ny toekareny hetsika isitomana malagasy hitsidika na hianatra sy ampahafantatra ny Turkia ny fampiratiana atao etsy amin'ny CTR lasity hivandry hoetsiny maritra raha marikoty syrizera kosa Firenena niaina sivilizasiona marobe i Turkia no izy firenena manasaraka ny kontinanta eropeana sy Azia. Mahery ny 5-30 tapitrisa isan-taona ny mpizahatany mitsidika ny toerana. Ampahafantarana misimisy kokoa an'ity firenena ity amin'ny Malagasy dia asehoan-tsara amin'ny fampiratiana ny vakoka sy ny santionany amin'ireo toerana maro mpitsidika ho Turkia. Manamafy ny fiaraha-miasa eo amin'ny firenena roa tonta ny zavatra tahaka izao araka ny nambarany masovon'ny Turkia miasa sy monina eto Madagasikara. Turquie, en fait, l'Anatolie a été, depuis les temps lointains, un carrefour de civilisation. Marbe ireo toerana mirakitra civilisation ao Turquie, toy ny ao Éphèse, Cappadoce sy Anatolie, ary indrindra Istanbul izay renivohitra. 800 ireo toerana ao Turquie, voasokajin'ny UNESCO ho isan'ny harem-bakoka iraisam-pirenena. Manana traika efa maro amin'ny fandraisana vahiny sy fizahantany i Turkia ary afaka mizara ny fahaizany amin'ny firenen-kafa. Ny isian'ny mpizahatany tonga mitsidika any an-toerana ihoatra ny 5,000 tapitrisa isan-taona no tanjona kendrena ao anatin'ny 5 taona. Ao anatin'ny fiaraha-miasan'ny firenena roa tota ihany koa dia misy ny fampahafantarana any Turkia amin'ny Malagasy sy ny fisintonana ny Turka ho avy eto Madagasikara. Manamora ny fifandraisana ny fiverenan'ny sidina mivantana mampitohy ny firenena roa tota. Nous espérons entrer de nouveau dans une phase de normalisation et que les choses vont reprendre. Sidina roa isan-kerinandro no ataon'ny kompanie Turkish Airlines mampitohy ny Turkia sy Madagasikara. Afa manana ny vakoka sy ireny asa-tanana mampiavaka azy i Turkia fa tsy latsa-danja amin'izay ihany koa ny isika eto Madagasikara izay hoentsika tao anatin'ny taofantarana. Ny aloalo indray no hoetintsika androany izay anisany mampalaza ny Madagasikara tantarany andohan'ny aloalo sy ny fotoana ampiasana azy any amin'ny foko mahafaly no hoentiny Aurelia Rafringy amintsika sy Roger Randriamanana. Ny fototra tamin'ny famantarana napetraky ny lahy misy amin'ny lahy mana ny tantara ny sary sokitra aloalo. Mpivady teraky foko mahafaly nony natany amin'ny faritra Ejeda iny. Vehivavy lahy misy, raha lehilahy kosa ilahy mana. Sady tsy niteraka no sinanana omby izy mivady ireo ka ny fanaraka fa asiana famantarana ny fasany ary izay maty aloha no ametraka an'izay. Dia ino ty hataotsika hoe ireo lafatsika maty, dia ino ty fahafantaranaty antsika hoe tia fasan'ny lahamana, tia fasan'ny lahamisy. Tsika hoe zao ty valy amboatsy sotro, ty sotroko homeako anao, ty sotronao homahy. Ka lafa maty raha zay maty aloha amintsika apetaka amin'ny fasantsika agny io eo hoe itoy fasay lahamana toy, laha izaho maty aloha, laha iza laha iha maty ke aloha fa saigny laha misy ty to amin'izay zany fa lamody tafara tatoy moderne zany toy fa taloha zany amin'ny sotro sary sotro le boriboro variombolagna ty le anakamboafory le vasia vola miratsy lela sotro amin'izay zany tatoy lela sotro io amin'izay zany naorigna amin'ny fahasagnio eo laha fa ny maty ty raika amireo efa mandalo zaty de hoe ah fasagny lahamana ty
Maty ke ty raha misy na siagny sotry fasagny raha misy ty. Niova ny tantara taty aoriana rehefa tsy teo intsony la misy amin'ny lamana namoaka didy ny mpanjaka fa tsy misy mahazo mametraka aloalo amin'ny fasana raha tsy ny mpanjaka. Nitatra ny hevitra rehefa tsy teo intsony koa ny mpanjaka. Afara tatoy amin'izay anefa fa tsy eo ty mpanjaka. Zay ny mpagnarivo avao mpanankarena manana omby maro ro magnisy aloalo ambony fasana. Tafara tatoy amin'izay fa tsy misy zay hoe mpagnarivo maro aomby fa zay nanandrala. Henaniky zao zany zay manandrala maro mahazo le misy firempolo vasa ty ambony fasana iny. Manana ny lanjany ny aloalo raha eo amin'ny foko mafaly. Vidiny omby iray vao mahazo aloalo ray tany aloha. Amin'izao fotoana izao efatra alina ariary de efa mahazo. Karazantsary natao sokotra natambatra ary tsy afa-misaraka no manome aloalo iray. Fa itoa amin'izay zany fa moderna ty aloalo ty fa retoa tsy nisy hoatrany toa tamin'izay fa le tena tsotsotra fesoa varimbolagna roa avao ty anakamboafory anakamboafory zao zany ki kintagny raha io vola toy kinta toy itoy amin'izay vola miratsy i vola miratsy toy egny mo volagny zay lafa piaky somary manako io avao zay le ataoko hoe vola miratsy fa idi raika ambany atoy amin'izay zany vola misaoky fa ambona roy le boribory i atao ohatsy hoe antitra boribory igny. Nivoatra ny aloalo ankehitriny ka samy nanana ny haingony mety aminy ny tsirairay. Efa lasa famantarana ho an'i Madagasikara raha teo koa hatrany ampitan-dranomasina. Anaovana haingotrano eny fa hatramin'ireo karazana fitafiana maro samihafa. Karazan-kazo matanjaka tsy mety lanin'ny biby antsoina hoe mendoravy no anamboarana ny aloalo. Ilaina ihany koa ary mbola miasa mandraka ankehitriny amin'ny fanamboarana vatampaty any amin'ny foko mahafaly. Zay zany momba ny aloalo fa ho anivelan'ny vetivety isika satria nanambara ny fisitanto amin'ny vondrona G5SL i Mali Omaly Al ty vondrona regionaly zay rahany amin'ny Mauritanie, Tchad, Burkina Faso sy Niger moa izy tia ny ady amin'ny vondrona djihadista moa no tena afantarana izany vondrona G5SL izany. Ny antony izy tany ary mbafantarany murarinainy misany France 24. Le gouvernement de la République du Mali décide de se retirer de tous les organes et instances du G5 Sahel, y compris la force conjointe. Nanapa-kevitra ny hiala amin'ireo rafitra rehetra anatin'ny G5 Sahel ny gouvernementa ny Mali. Tafiditra ao anatin'izany ny tafika iombonana anti-jihadiste. Antony izao fanapa-kevitra izao ny fanakanana azy amin'ny fandraisana ny mahafilohan'ity vondrona ity. Tamin'ny febroary 2022 teo no tokony tanterahana tao Bamako ny fivorimbeny ireo filoham-panjakana anatin'ny G5 Sahel. Fotoana tokony nanomboany malianina ny fitantanany io vondrony G5 io. Saingy telo volana ty aoriana tsy mbola tanteraka io fivoriana io. Lavin'ny Bamako ankitsirano tao anatin'ny fampitam-baovao ny fanehoan-kevitry ny firenena iray mpikambana ao anatin'ny G5 Sahel izay milaza fa tsy tokony andray io fitantanana io i Mali no nitoetra raha politika ho aminy. Tsy nambarany tao anatin'io fanambarana io kosa nefa hoe izy io firenena io. L'opposition de certains états du G5 Sahel à la présidence du Mali est liée aux manœuvres d'un état extra-régional visant désespérément à isoler notre pays, le Mali. Nambarany gouvernementa malianina fa kajikajy politika taona firenena tsy ao anatin'io vondrona io ary mikendry ny ampitokamonina amin'ny Mali no nitarika izao tsy faneke ny firenena mpikambana sasany izao ny andraisan'ny Mali ny fitantanana ny G5 Sahel. La junte a toutefois annoncé vouloir maintenir ses relations bilatérales avec les pays voisins. Resaka politika izay hatrany fa ivelona eto an-toerana isika manatanteraka fionambeana mafisana ny firaisankina ny toko TGV Mapara tany Moronomania loatra Mangoro ary Mahajanga ho arantsika miaraka ny akon'izay. Ny fifanomezan-tanana sy ny fifanohanana na dia samihafa toko azy dia ilaina mba hitondrana fampandrosoana ho an'ny firenena. Manoana ihany koa ireo vina napetraky ny filoham-pirenena hoy ny mpandrindra nasionaly ny antoko TGV Mapara Razanamasoa Kristina. Firehana mivenatra le fenitra hoe misokatra misokatra ny TGV Mapara koa ny izay rehetra tsara faniriana indrindra manana fanapahan-kevitra fa hoe
fanoana ny président Andry Rajoelina. Mbola tsy congrès ty an, satria misy manao dika vilany hoe congrès régional le fa tena mbola hoe fameloma maso aloha. Dia rehefa avy eo tonga dia mandeha manao ny rindran-damina ty fotony a, zay vao mandeha amin'ny vovonana tapony. Maneho ny firaisan-kinany ireo antoko vonina amin'ny fampandrosoana sy ny fanohanana ny vinan'ny filoham-pirenena izay no hamafisin'ireo mpiray tonakafo ao amin'ny TGV Mapara. Ny azonay amin'ny tinana azy amin'ny teny tsotra dia velona, vonona ary nahomby 100% ity redynamisation ity fanirian'ny reto TGV Mapara reto moa dia tsy hijanonana zany eto ambanivohitry ny région fa ny hidinana any amin'ny distrika, ny hidinana any amin'ny commune, eny hipakatra any amin'ny fokontany maro samihafa any hitondra fampandrosoana velona sy vanona ity firenena ity araky ny vina 80 napetraky ny filoham-pirenena. Misy moa ny fihaonana nameloma maso indray ny antoko TGV Mapara amoromania ny antsoina ireo mpitarika sy mpikambana any amin'ny distrika efatra mandrafitra ny faritra no tanterahana teto Ambositra ny farany herinandro lasa teo. Ity no fihaonan'ireo mpikatroka rehetra ao anatin'ny antoko TGV na ny tanora malagasy vonona. Tao anatin'ity fivoriana ity no nandinihina ireo asa ho tanterahin'ny antoko amin'izao fotoana izao. Nambarany mpitantsoratra nasionalin'ny antoko fa misokatra ho an'ny rehetra ny varavaran'ny antoko TGV. Raha TGV no resahana dia mipoka jomby ato fa zao ny porofo fa misokatra ho an'ny rehetra ny antoko TGV, ny sokatra ny rehetra ny fiaraha-miasa ho aminareo na olontsotra ianareo fikambanana isan-karazany. Vonony teny teo hoe ny sokatra ny sosoratana anarana ry dia maro lolona ny jotso. Nodinihina teto ihany koa ny fanatanterahana ireo velorano 300 izay vina ny filoham-pirenena. Rehefa miona amin'ny filoham-pirenena izahay hoy ny mpitantsoratra ny antoko dia manafatra ny filoham-pirenena mba hijery ireo fotodrafitrasa apetraky ny filoham-pirenena amin'izao fotoana izao ka ianareo izy no masoko any an-toerana. Ianareo ny sofo, ianareo ny masoko any amin'ny toerana rehetra dikan'izany. Raha misy asa fampandrosoana dia fajaniana ny tsara, manao ve sa tsy manao dia olona mpanavina azy, satria matetika fitiavatena no misy. Ny sasany rehefa mahazo toerana dia ny fitiavatena fotsiny, ary rehefa mba misy fanontaniana petraka dia lazaina fa manohatra azy ary rafisany mihitsy azy. Ka eto dia miantoka tsika vahoaka rehetra isika ny solotena ny filoham-pirenena, ary aza matahotra mijoroa, aza matahotra ny mijoro. Notapahana tamin'ny fihaonana ity ihany koa ny 23 volana jolay 2020 no hiara ifaly ny rehetra mpikatroka ao anatin'ny antoko ary ny forazaza faobe. Nahitana solotena avokoa ny atrika nyity fivoriana ity ireo mpikatroka avy any amin'ny faritra Sofia, Betsiboka ary Melaky. Notronin'ireo solombavam-bahoaka avy amin'ny faritra hafa. Tato amin'ny kompleksa ampisikina no nanaovana izao fivoriana izao. Antoko TGV aloatra mangoro velona sy matanjaka ny porofona izy ireo izany ny asabotsy 14 volana maiteo ateto amin'irenivohitry ny faritra voalaza fa naporofona tamin'ny alalan'ny fihaonambe ny aran'ny antoko TGV notarihan'ny sekretera nasionaly Nahary Mamy Hirma sy ireo fikambanana manohana ny fitondrana tarihan'ny filoham-pirenena Andry Nirina Rajoelina. Vonona hatrany izy ireo ny anetsika ny antoko araka ny nambara ny tomponandraikitra isan'ambaratongany ao anatin'ity antoko ity. Ny arahamahita moa zany fa dia vonolanina ny vahoaka ny distrikany Matotrazaka androany miaraka amin'ny fanomezan-drindrina rehetra izay tonga teo androany a, ho porofo mivaingana fa mbola velona ary velona ary matanjaka ny atokony Andriamatoa Filohajaina. Raha antsika manana ihany koa fa tsara ny vokatra tamin'ny fitafidianana maro ny fandimba aty amin'ny faritra Zakamandroa, indrindra fa distrikany Matotrazaka. Ka eto zany dia mbola iarahantsika mahita, iarahantsika mahalala fa mbola vonona hatrany hatrany ny antokony Andriamatoa miaraka amin'ireo asosiasiona maro isan'ambaratongana izay niarahantsika nahita teo ihany koa, ohatra zao avy any amin'ny nasional na TMH sy ny CSIR ary ireo asosiasiona maro isan-karazany tia fotona tia
azy. Ankoatr'izay, nisy ny loham-bary an-dasy sy fifanankalozan-kevitra niarahan'ny rehetra nanao teny amin'ny efitrano malalaky ny tangorona. Tsy nohadinoana koa teto ny nofokena amin'ny tam-pihavanana niarahan'izy ireo tamin'ireo vahoaka tsy ankanavaka. Famaly ihany koa noho ny fametrahana samboady anaben-tanàna misa 250 tany amin'ny distrika Anisoavinandriana tany amin'ny faritra Itasitany moa izany nanome voninahitra izany ny loholona Landy Mbolatiana Randriamanantena Soa nambarany tamin'izany fa voninahitra izy ny fanampy amin'ireo ben-tanàna ireo amin'ny mampiahy ny faritra Itasy azy. Ny andron'io ihany moa dia nisy ny dinika politika ny randramatoa loholona tamin'ny misy ny atitany sy ny fitsinjara-pahefana ny governoran'ny faritra Itasy tamin'ny fikambanan'ireo ben-tanàna TGV izay manohana ny filoha Andry Rajoelina any amin'ny faritra Itasy. Izay ny vaovao politika fa hitra amin'ny vaovao ara-panatanjahantena kosa indray isika manomboka taorian'ny famoahany Nicolas Dupuy mpanazatra ny bare ny lisitra vonjimaika andreo mpilalao izay voantso hiatrika ny fifanitsanana amin'ny kanina 2023 dia misy ireo mpilalao vaovao mpila ravinahitra misa roa izy ireo manahoana ny mombamomba ireto mpilalao roa ireto ndeha ho avitany kantorana varasantsika Remy Vita teraka ny voalohany volana aprily raisy roa arivo tao a France, izany hoe voaraiky miroapolo taona monjy amin'izao fotoana izao, mitana ny toerany vodilarana vy eny ambony kianja. Nanomboka ny taona raiky ambin'ny folo amby roa arivo no nilalao baolina kitra voalohany lehilahy ka tao amin'ny kluban'ny Union Sportive ny Alison tao a France no niatomboany taona raiky ambin'ny folo amby roa arivo ka hatramin'ny taona enina ambin'ny folo amby roa arivo. Nifindra tao amin'ny kluban'ny Angers kosa avy eo ka roa taona ihany no faharitany tao, izany hoe ny taona enina ambin'ny folo amby roa arivo ka hatramin'ny taona valo ambin'ny folo amby roa arivo. Ny taona valo ambin'ny folo amby roa arivo ka hatramin'ny taona roapolo sy roa arivo kosa izy dia nilalao tao amin'ny Estac Troyes, ekipa nisy andry ray anina revelation teo aloha ka natompondaka ny divisionna faharoa atao a France azy ireo. Ny taona roapolo amby roa arivo dia nalain'ny ekipany FC Bayern de Munich 2 ao Allemagne izy ary nampindra amin'nyity farany nalaintsona hoe pre any FC Barnsley divisionna faharoa ao Angletera izay ilalovany amin'izao fotoana izao. Manana zom-pirenena telo Remy Vita ka ankoatra ny zom-pirenena frantsay dia manana zom-pirenena malagasy sy komorena ihany koa ny tenany, mirefy ray metatra faingo raiky amin'ny fitopolo. Julio Donisa teraka ny 5 janoary 1975 tao a France, izany hoe 28 taona amin'izao fotoana izao, mitana ny toerany iloalarana eny ambony kianja. Kluba valo nefa nilalovany teo amin'ny mahamatihanina azy nanomboka ny taona 2022 ka tany Italia no nanomboany. Ankoatra izay dia efa nandalo tamin'ny kluban'ny Red Star ihany koa ny Julio na ihany koa ny ekipan'ny FC Clermont, ary ankehitriny dia amin'ny kluban'ny Le Mans divisionna fahatelo ao France izy no milalao, izay natafidirany baolina telo tamin'nyity taom-pilalaovana ity tamina lalao roapolo vitany atreto. Manana zom-pirenena roa i Julio Donisa, teny frantsay sy malagasy. Efa nilalao ho an'ny ekipany Martinique ihany koa nefa i Julio Donisa tamin'ny taona 2022 izay niatrika ny fifanitsana ny Gold Cup 2022. Amin'ny maha ekipa tsy mbola afilian'ny ekipany Martinique eo anivon'ny FIFA dia nisafidy nilalao ho an'ny Madagasikara i Julio Donisa. Izay ny momba ireny mpilalao vaovao ireny fa efa fantatra ihany koa amin'izao fotoana izao ny fandaharam-potoana ho an'ny bare ao anatin'izay fifanitsanana iakarana mikanina 2023 izay ary naneho ny fahavononany teo anivon'ny federasiona hamerina indray ny lazan'ny bare kantarana vasoantra ny mitatra izay. Ny hamerina indray ireo fotoana mamy sy ny anaran'ny barena Madagasikara anakoako iran'ny Afrika sy izao tontolo izao no tanjona ho an'ny federasiona malagasy ny baolina kitra na ny FMF sy ny ekipa manontolo mihitsy. Vononana eo amin'ny lafi ny fikarakarana sy ny fandraisana lalao fifanitsanana ny kanina 2022 ny federasiona. Tsapatsika fa tao anatin'ny fotoana izay tsy natafitantsika tao anatin'ny kanina dia mino aho fa hiezaka ny entraîneur, hiezaka koa izahay avy eo amin'ny federasiona mba hampisy haina vaovao anga vaovao indray ary mba ho tonga any amin'ny kanina 2023 tsika. Io hiezaka ho an'ny ataontsika hoe baolina kitra io dia tsy ataontsika hoe tombotra na hoe kisendrasendra fa hoezahantsika mihitsy ny fanatsarana rehetra raha misy zavatra tsy nety eo aloha
andeha ho atsaraina indrindra indrindra ao anatin'izay lalao izay ho ataontsika amin'ny Ghana sy Angola amin'ny Jourjien sy Zido izao. Makasika an'ireo mpilalao vaovao, mpila ravinahitra na expatrie voantso kosa, dia zava-dehibe ny fanekin'izy ireo hiary ny voninahim-pirenena ho hiatrany ny filoalefitry ny federasiona. Tory an'izy ireny vonona anompo anytanindrazana hanome antsara indrindra ho antsika malagasy dia efa vita ny resaka tamin'izy ireo ary efa mipetraka matoa izy tafiditra ao anatin'ny lista. Mety misy fotsiny ny hoe mbola manao matsa kely izy amin'ny fotoana izay faraparany amin'ny volana mety, kanefa kosany dia nanaiky izy fa hanolo tena ilalao amin'ny Madagasikara. Zavatra tsara zany satria ilaintsika malagasy ny zavatra tahaka izany mba ho ankizy vonona ilalao ampitondra ny avon'ny Madagasikara no hitantsika ao am-barea de Madagasikara. Atsivona fa 70 mirala ireo mpilalao voantso atao anatin'ny lisitra vonjomaika ny pare nivoaka ny farany herinandro teo. Izay izany ny fiomankomana ny habarian'ny Madagasikara fa andeha isika hiditra ao anatin'ny vaovao ny fanabiazana olombanina. Androany dia mpianatra antsika indray ny fananana toetsaina miabo Inaly Soran-Driamasinoro atao anatin'ity vaovao ny fanabiazana olombanina ity. Manana ny toerany ahatonga antsika olombanina ny toetsaina miabo, ilain'ny fomba fisainan'io mandritry ny androm-piainana. Manampy antsika androso hatrany ny toetsaina miabo na eo aza ny saka na isan-karazany. Mifameno amin'izy io ny fomba fitaizan'ny iray aman-dreny sy ny lalam-piainana nodiavin'ny tsirairay. Ireo mitambatra no ahitana vokatsoa. Fomba iray manampy amin'ny fananana toetsaina miabo ny fahaizana mandray amin'ny lafitsarany ny zava-mitranga. Ankoatr'izay ny fanovana ny teny ampiasaina. Raha anatanteraka tetika asa ohatra, ny sao dia tsy ho vitako, ovaina tsy maintsy vitako. Miteraka tsy fantoka isantena, fanahina sy tepitepy mantsy ny toetsaina miiba. Tafiditra ao anatin'ny fananana toetsaina miabo, ny fanajantena, ny fandeferana, ny fahaizana mametraka ny tena amin'ny toerana sahaza fa tsy miady randrana tsy manendrika, sy ny tsy fanimbazimbana ny hafa. Zava-dehibe kosa ny fakana aina rehefa mahatsapa ho reraka isika mba hitohy hatrany ny fananana ny toetsaina miabo. Tapitra ny vaovao Ratoka tsy naharaka hatrany ampiandohany ianao dia ho ampatsiahivina fa anisan'ny vaovao nisongadina androany ny famoahany teo anivony CNI ny lisitra ofisialy tamin'ny fanavaozana ny lisim-pifidianana izay fanao isan-taona moa izany lisim-pifidianana izay navaozana nomboka tamin'ny voalohany volana desambra 2023 ny farana omaly 5500 volana me 2024 izany. Ankoatra izay teo amin'ny pejin'ny toekarena dia fantatra fa efa mandeha amin'izao fotoana izao ny andrana ny amin'ny famokarana siramamy amin'ilay orinasa madinika ao Ambalakida ao Mahajanga ao izay hotokanana tsy ho ely moa izany orinasa eto Madagasikara izany. Izay no mamarina ny fotoana ny fampalalam-baovao androany tompoklasy tompokovavy azadonoana ny manaraka ny fandarana lazaon'ny marina rehefa avy eo mandra-peony indray ary. We'll be right back.